Ankafaliana indray ry tompolasitompoko vava no iarana amintsika amin'ity takariva ny asabotsy ity hitakiny mahazatra, dia manasanao mpanajana indray izahay anjohitra amin'ny farany fampalalamby vao eto fahitalavitra Maro TV. Ny mahakasika ny tontolo politika avy hatrany ary no hoentsika misantatra izany fampalalamby vao izany, toy ny fitoriana izay nataondreo ny arambona ao anatin'ny AV7 ny filoha teo aloha Andriamatomary Ravalomanana mahakasika ny raharaha 7 Febroary 6 Arivo, dia nisy ny fanapaha-kevitra izay navoaka ny fitsarana afrikana tatsimo izay manamafy ny fitazomana ny pasiporo ny filoha teo aloha Andriamatoa Ravalomanana. Mahakasika izay raharaha izay moa dia manana ny ambarany ny veonivon'ny Ankolafy Ravalomanana Ntsiprimbova. Iatrika ny fitsarana ao Afrika Atsimo ireo mpisolo vava ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana mba hahazony indray ny pasiporo ny hafahany mivezivezy ankalalana, araka ny fanazavana izay nomen'ireo mpisolo vava ny gazety mpiseho isan'andro any Afrika Atsimo. Nanamafy ny hitanana ny pasiporo ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana mantsy ny tribonaly afrikana tatsimo izay tao anatin'ny fanapaha-kevitra izay navoaka ny alatsinainy lasa teo, adidy izay mameny filoha teo aloha tsy alan'ny Afrika Atsimo raha tsy mahazo alalana avy amin'ny manam-pahefana any an-toerana. Raha nanontaniana mikasika io raharaha io Andriamatoa Girivo Randrianarisoa izay mpitondra teniny Ankolafy Ravalomanana dia nilaza fa atreto dia tsy manana olana amin'ny fivezivezen'ny Marc Ravalomanana. Notsipihany kosa nefa fa tsy mandany fanapaha-kevitry ny fitsarana izy ireo. Mikasika ny fiverenana tany lazandray dia nilaza Andriamatoa Girivo Randrianarisoa fa fanapaha-kevitra politika no hodiany Marc Ravalomanana eto Madagasikara, na izany amin'ny alalan'ny soron-dalana na amin'ny fifanarahana politika vaovao. Tsy misorana mihitsy izy, afaka mandeha izy, afaka mihitsy, afaka mivoaka. Zaho zany tsy mahafantatra fotezy hoe nanana ve pasiporo sa tsy taraina, ary mizaka taminy atoa resaka zay mihitsy zay mantsy izy milaza tamin'ny fasanitsara mihitsy hoe zavatra tsisy dika zany teo zarozaro izy izy fa zavatra ho lazay tokoa taona. Raha ohatra ka misy marina nefa tatiny pasiporo kosa dia resaka décision de justice zay anjaran'ny fitsarana mba afantatra zay, fa tsy manakana anazy zany na ino na ino amiseho ao anatina politika hoe mody fodiny a tsy adikevitra tsona zareva namoka tamin'ny 9 Septambra 9 Arivo manao sony tondro sosy zany ary namoka tamin'ny 10 Septambra tamatoa zany dia efa afaka mody izy aminay mody izy tsy tafodatra amin'izao dia nonato masalafo fa tsy olana aminay mihitsyny zany tsy fiatrany eto zay tsy mieritreritra mihitsy ao anatin'le enimbolana voalaza amin'ireo fifidianana satria ny anay dia efa mazava be tamin'izay fa fantatra izy tokoa zay ilay resana amin'ilay hoe akory politika tondra satria azadia ny feto amintsika ny resaka krizy fifidianana ho avy io zany a resaka krizy mahatonga ny fifidianana ho avy io fa tsy fifidianana hoe tonga fipotoanana fipirinana anakiray zay ny ianao milaza hoe ny olona sasany efa manao etsiketsika ao etsika tosy etsika ny vahoaka malagasy mahafantatra tsara ny tokony ataona ary misy mietsika fa metimetsika tsy mietsiketsika ny tena fa tsy mandrosokotra amin'ny dingana loana zany na lay ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao zay ny fahatsara fantatra dia tena zay marina ve mietsehna zay ny zavatra etsehna amin'izao fotoana izao a fa zavatra anaovana fotsiny amin'le fitenina amin'nyzarovahely hoe tapalay. Girivo Randrianarisoa dia nanamafy fa tsy maintsy ho avy ary andray anjara amin'ny fifidianana ny filoha teo aloha. Nosoritany ihany koa fa tsy voatery tazonina ny datiny 8 Mai fa dia miankina amin'ny fanatanterahana soron-dalana ary indrindra ny fisian'ny fitoniana politika. Ny Ankolafy Ravalomanana dia nanamafy fa tsy tokony hisy fifidianana tanterahana raha tsy mipetraka ny fitoniana politika izay.